Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mitsangàna mihazavà. Misy ilay mazava marina ao amin'i Kristy araka ny ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary koa didy vaovao no soratako aminareo, dia zavatra marina eo aminy sy eo aminareo, satria miala ny maizina ary ny mazava marina no mahazava ankehitriny. Dia ny fiainanao mankatò ny tenin'Andriamanitra, araka ny ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy fahadimy, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa na iza na iza mitandrina ny teniny dia tanteraka ho an'ny marina tokoa ny fitiavan'Andriamanitra. Izany no ahafantarantsika fa ao aminy isika. Fotoanan'izany izao, araka ny ao amin'ny Isaia toko faha-60 andininy voalohany, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Mitsangàna mihazavà, fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao. Aoka ary tsy ho voafitaka e! Araka ny ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy fahefatra. Amin'ny anaran'i Jesosy, izay manao hoe fantatro Izy, nefa tsy mitandrina ny didiny dia mpandainga ary ny marina tsy ao anatiny. Vavaka isika. Ray ô, tezao izahay mba hankatò ny Teninao mba ho tena fahazavanao marina. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!